Tsy diso anjara tamin'ny fanomezana mpanabe ny sisiko eto Betiokatsimo ary dia natolotra azy ireo tamin'ny fomba ofisialy androany ilay fifanarana arakasa. Satria nahazo personnel enseignant 20 ny ato amin'ny circonscription Betiokatsimo. Isaora ny fitondram-panjakana satria tsy nanao anjorombala ny sisiko ny Betiokatsimo fa nanome mpampianatra ampitraikefa satria na vita fifanana ao amin'ny CRNFP ny Toliarain dia ireo EP na enseignant de primaire totosa androany tolakandro ny fizarana ny contrat ho an'ireo zay nahazo an'izany natrehny sefsef na ny sef service ny éducation fondamentale avy any amin'ny terrain atsimandrefana. Tsara ny manamarika eto fa hihatsara ny qualité de l'éducation ato amin'ny sisikoany Betioko satria nahazo mpampianatra, nahazo fiofanana.